Antongotra ilany efa ny amin'ny manasadalana ny Ligue des Champions fa ny ilany sisa no miandry ny match retour. Efa eo apototra tanteraka mihitsy ry zareo ekipany Real de Madrid ho resatsika ao anatin'ny fotoana malaladalaka mihitsy zay rehefa avy eo mitapahany faharoa mikasika ny ekipa hafa ihany koa. Fa nde aloha ho arabaina ianareo na iza misy ianareo dia fifaliana tanteraka no anolorako amin'ny foko rehetrarehetra ity fandarana ity ho anareo amin'ity alina ity. Raha ianareo mba ho azo tomana ratrany am-pisakafoanana ianareo ndao arotsehana ina avatrany amin'ny 450 omaly ianareo tamin'ny fito ariva nahatsapahana ny tarehimarika 6 11 22 37 ny 55 kosa dia ny 1 3 9 22 29. Kagnotsika ho an'ny 55 dia miakatra hatramin'ny 63 millions 174 940 ariary. Sambatra izy mahazo sambatra ery Yeny are so dia lany atao mpisangina kary eto fotoana tokony amin'ny Savina fa ndao rosa avy hatrany ao amin'ny PMU sika rapitso mananazakazaka ho tanterahana ao Paris-Vincennes iadivana ny amboaran'ny C1 eo ambony atele mirefy 524 metatra arahantsika amin'ny 7 horas fefany eto Madagasikara ao amin'ny Réunion course 4 manana mpiazakazaka 9 isika ary ao kavino ahitantsika ifefy amin'izany. Base de 12 Rochard, 13 Alexandra Brivard. Belle chance à Koussar Zareo, 9 Gabriel Diolomini, 3 Franck Nivard, 8 Maillard. Outsider Saindayare, 2 David, 4 Pelero, Arni, 7 Franck Anne. Fandele Siatsika, Denis 15 François Lagadec, 5 Traverse, ni 1 Yves Le Bourgeois. Événement Onisani Salam Nuftona Yuare Mirachamits. 16 Éric Raffin, 13 Alexandre Abivard, 14 Mathieu Mautier, ils ont un coup de cœur. Retourne quinte type Evernayan, 12, 8, 13, 16, 14. Sambatra izy mahazo sambatra ery nanirikita natanteraka kosa ny ekipan'ny Chelsea nanaovan'ny Real de Madrid azy omaly tany a Londres tany resy a domicile ry zareo Chelsea tamisa 3-2 zao. Tamin'ny faharoapolo minitra no nahafatesan'ny Benzema ny baolina voalohany passe avy amin'ny Vinicius passe décisive izy io talohany io fa nanao tir cadré ihany koa i Vinicius saingandona tamin'ny barre transversale izany teo amin'ny efatra amby roapolo minitra zany hoe 3 minitra tao aoriana monja ihany dia nafaty doublé indray i Karim Benzema ary nifaranany izany tamin'ilay triplé rehefa nanao erreur i Edouard Mendy mpiandry tsatokazy Chelsea triplé izy omaly ary dia tena nisongadina tanteraka ny lehilahy mahavita maneho ny différence tanteraka mihitsy izy rehefa amin'ny fotoana izy rony amin'ny fotoana rehetrarehetra izany. Ariana tsara izany fa i Karim Benzema indray dia tafiditra ao anatin'ny lisitry ireo mpilalao izay nahavita triplé nanomboka tamin'ny fifanitsana quart de finale taoriana Cristiano Ronaldo tamin'ny fotoana 7-4 taoriana Lionel Messi taoriana Lewandowski dia i Karim Benzema anisany indray mpilalao fa efatra navita triplé tao anatin'ity atao hoe 5 taona manaraka ity noho izany dia miroborobo tanteraka mihitsy tena eny ambony rao anateraka mihitsy i Karim Benzema zay marihana tsara mohatra eto fa anisany miady ao anatin'ny lisitry ny Ballon d'Or satria efa manangasanga indray amin'izao fotoana zao ny lisitry ireo olona azony Ballon d'Or nitebiteby tanteraka mihitsy ny rehetra teo aloha teo satria ilay mpanazatra Carlo Ancelotti dia testé positif tamina coronavirus ny zanany hatrany David no nanazatra ny ekipan'ny Real de Madrid nandritry ny 3 andro teo eo talohan'iny lalao iny. Tamin'ny fotoana farany nefa dia testé négatif indray izy ary afaka namonjy ihany ny mpilalao. Efa nalefa taloha ny mpilalao saingy nanatratra avy taty arina izy i David moa izay zanany Lamatoa nisy tsikera kely maromaro teo amin'io fa i David napetrany mois de juin izy moa dia manana expérience tanteraka 10 taona no niasany tamin'io resaka mpanazatra io ary 70 ny club efa niteteziny manana ny sandra tanteraka mihitsy ny lehilahy amin'ity resaka baolina kitra ity. Lalao rapitso avy hatrany ary Newcastle United ifandona amin'ny Wolverhampton maka ny Newcastle isika. FC Lorient ifandona amin'ny Saint-Etienne maka ny FC Lorient isika.
manana cote 4,85 isika raha samy tavavoaka ireo ekipa anankiroa ireo miandry anareo zany izay avy aty amin'ny Bet61 anao ny pari anareo ndray tsara be ny cote ny Real Maliny 3,14 be zao ho anareo zay naka Real zany dia avo telo eny mahery mihitsy no azonareo tamin'ny lela vola iny. Ok ary zay ny Sportbet amarana kely azy Manchester United sy Erik ten Hag efa tena akaiky tanteraka impanazatra voalo manaraka ho kendren'izy ireo solony Rangnick. Ndao ary hitsofoka avy hatrany amin'ny Lotobet. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Alohan'ny hidirantsika amin'ny loto dia tsy ahivina kely ny Africa Millions izay fisariana intelo isan-kerinandro ny alarobia, ny sabotsy ary ny alatsinainy. Omaly alarobia zao nisy asany vokany tany aminareo tany hoe nanaona sy nanahoana fa tamin'ny latsinainy lasa teo nisy nazo 9,800,000 ariary io ny tenanay. Irina mba isika aty Madagasikara notsofina rano mba avaky izany jackpot be izany zay mitetina mitreto amin'ny 460 millions d'ariary amin'ny sabotsy ho avy izao ny fisariana manaraka 460 millions d'ariary ho an'ny Africa Millions. Bonsoir et bienvenue sur le tirage Africa Millions de ce soir. Qui remportera la superbe cagnotte en jeu ce soir? Place tout de suite au tirage réalisé sous le contrôle d'un huissier de justice. Le premier numéro, le 45. Le deuxième numéro, le 32. Le troisième numéro, le 40. Le quatrième numéro, le 24. Et enfin, le dernier numéro, le 28. Et voici les numéros gagnants de ce soir. Regardons ensemble si la cagnotte de l'Africa Millions a été remportée. Et non pas de gagnant ce soir. Le prochain tirage aura lieu samedi, avec une cagnotte qui remonte encore. D'ici là, pensez à valider vos tickets. Bonne chance à tous. Avy hatrany ary dia omenanareo ny valon'ny fisariana loto eo teo ambany fa narahamasony police des jeux izay mampanantena fangararana ho anao ndao ary. Tamin'ny raika amby folo ora maraina dia nahitana ny 42 50 34 1 ireo tafiakatra tamin'ny ray kosa 32 5 44 27 Revô tsapaka tamin'ny telo ry zareo 39 2 22 13 ary ny tamin'ny dimy ora hariva 24 4 31 9 zao ntsika dia anaraka ny 55 izay nahitana ny tarehimarika 1 45 7 23 8 powerball nandray ry zareo 6 45, 47, 42, 64, ary tarehimarika mena kosa dia ny 18. Eto ampamarana amin'ny fandarana ary dia hoy ny tenanay hoe izay limbaovao limpandrosoana vaovao hatrany ny zavatra omena ianareo na fomba filalaovana zany hoe any amin'ny site web amin'izay tsy amin'izao fotoana izao no tena miezaka mirona na ihany koa ireo taranja maro isan-karazany efa misy jeu vaovao koa any anatin'ny tranokalana nomena ho anareo na ny casino na ny virtuel izany indrindra moa tsy latsaka izany ny vaovao ara-panatanjahantena amin'izao fotoana izao zay omenantsika tanteraka hatrany. Zay no fiarantsika teto afaka elaela indray vao mety ho hitanareo fa ny namana asina razafitsalama miaraka aminareo eto isanandro manantena fa tsy hay fohity fandarana ity ianareo velomary. Samba